Falmerabatsika indray amin'ity hariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Anarivony ireo trabona ao amin'ny faritra Antalahy noho ny fandalovan'ny rivo-doza Eloazy Mariana moa tamin'ny roa teo dia mbola tsy tafavoaka ny faridranomasin'i Madagasikara ity rivo-doza ity. Tady Bavao Norbert Kotomalala. Tsy mbola tafavoaka ny Madagasikara ilay rivo-doza Eloazy tamin'ity tolakandro ity. Mitony rotsakorana entiny manodidina ny faratra avaratra sy ny avaratra andrefan'ny Madagasikara iny. Maro be araka izany ireo trabona sy tsy manan-kelovana araka ny tatitra nataon'ny BNGRC ato tanisa izay voaray tamin'ny roa tolakandro teo. Tamin'ny roa teo zany dia tany amin'ny distrika Mampikony ilay forte tempête tropicale Eloazy. Ary mety hiditra amin'ny faritra Boeny izy ao anatin'ny ora vitsivitsy. Ny rivotra entiny dia mbola 10 km isan'ora ary mifindra déplacement zany ouest sud-ouest. Mandritra n'izao andro zao dia mbola erotoy ny rotsakorana ary hijanona tsy toy jojo izany amin'ireo faritra izay mety andalovan'io forte tempête tropicale io. Ny vigilance forte pluie voaray tamin'ny 24 dia mbola mitoetra hatramin'izao ary mbola manan-kery. Ary reto distrika manaraka reto dia entanina izay olona mipetraka amin'ny faritra iva amin'reto distrika reto mba hamonjy toerana sura zany mba tsy ho tratran'ny todradrano. Dia ireto avy izy zany distrika Anambilobe, Ambanja, Nosbe, Analalava, Antsoy, Port BG, Befandriana Avaratra, Mandritsara, Mitsinjo, Soala, Mahajanga voalohany, faharoa, Ambady Boeny, Marivoay, Besalampy sy Maintirano. Ny taremarika voaray momba an'ireo ny ino moa zany ny traboina sy ny nafindratoerana. Tonga dia amin'ny ankapobeny no resahako anareo fa ny distrika voakasika izany aloha hatreto ny voaray eto am-pelantanan'ny BNGC dia ny distrika ny Maroantsetra, Vavatenina, Tomasina, Antalahy, Mandritsara, Befandriana Noro. Ny traboina zany hatreto dia 920,026 nafindratoerana, total nafindratoerana zany 610 folo sianjato. Dia ny case détruite zany 950, dia ny dibo-drano 430 dia nisy trano fianarana voisa koa anisan'ny simba zany tao anatin'izay fandalovan'ny rivo-doza zay raiky amin'ny 30. Dia nisy fisikolo moa zany 5 no voisa hatreto 5 no nahitana fahasimbana dia tena nisimba tamin'ny tena simba koa école détruite enina. Zay no atotanisa sy atotana vaovao voaray aloha hatreto tamin'ny roa anio 20 janoary 2024. Tsy ny andrelany teo anivon'ny BNGRC amin'ny fanampiana ara-tsakafo sy ara-pitaovana ireo olona trabona dia sady nanentana azy ireo ihany koa ny amin'ny tokony hitandreman'izy ireo noho ny mbola fitohizan'ny rotsakorana. Ivoaka an-dranomasina avy eo amin'ny faritry Melaky raha ampitso maraina ilay rivo-doza Eloazy. Araka ny vaovao avy amin'ny sampana mpamantatry ny mety toetry ny andro, efa ny ena be ny heriny 10 km isan'ora ny rivotra entiny izay mifandray amin'ny Tsioka sy Talio miamatanjaka amin'ny tapana avaratra andrefana. Mbola mitoetra ny filazana miendrika fahamailona ho an'ny faritra sy distrika izay voakasika izany: Sava, Analanjirofo, Bealalana, Befandriana Avaratra ary Mandritsara. Vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Eloazy avy any antsinanana miakandrefana tokoa dia ho betsaka ary jotso ny rotsakorana any amin'ny distrika maro amin'ny morontsiraka avaratra andrefanosy hatramin'ny rahampitso maraina. Eo ampapana ny rotsakorana satria mety ioatra ny 100 mm ao anatin'ny 420 ora na ioatra ny 50 mm mihitsy aza amin'ny faritra sasany. Mitoy ny fanohanana ratsakafo izay tanterahany fitondram-panjakana ho an'ny mponina any amin'ny faritra atsimo izay anjadin'ny Kere. Olona miisa 3 hetsy no isitraka fanampiana izay aharitra ray volana ho azy ireo ao anatin'ny hetsika Caravane du Sud izay nanomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly tany Fort-Dauphin, Vola Ravoavy sy Tsira Coutoarsan. Fiarakamion misy 10 no nandray ny fiaingana teo anohon'ny lapantanana Tolaniaro nanao ny fitsinjarana sakafo ho an'ny mponina tratran'ny Kere ao anatin'ny Caravane du Sud tarihan'ny Office national momba ny sakafo na ny ONN.
ary ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia niatrika ny sengan'ireo fiarabe ireo omaly natao fitanterana sakafo sy fanafody ho an'ny mponina tratra ny haitany sy ny tsy fahampitsakafo araka izany ny Caravane du Sud hitatitra vary 70 sy 100 taonina menaka 4 sy 4 alina litatra rano an'ny tokantrano mihoatra ny 10 alina ary fanafody ny Caravane olona misy 3 hetsy no isitraka ny fanampiana izay aharitra azy ireo iray volana natao an'ny 17 andro kosa ny rano itoetrany ny famatsiana sakafo sy rano azy ireo anaty ny volana vitsivitsy distrika roa Androsianosy izay voakasika ny Haitany ny tsy fanjarian-sakafo ihany koa no isitraka izany. Ny Caravane du Sud dia apetratsika mba hoentina amatsiana ara-tsakafo indrindra koa araky ny ao koa ny rano sy ny ara-pitsaboana ho an'ireo avatsika aty atsimo ka androany zany no fanokafana amin'ny fomba ofisialy an'izay fametrahana ny Caravane du Sud io na manana tetikasa manokana ny fitondram-panjakana hoentina anampiana an'izy ireo anisan'izany ilay tetikasa hoe titre vert dia inona ny zavatra ho atao tsy fanampiana lava no omena araky ny teny moa dia hoe satropaona omena trondro fa aleo manome arato zay manome trondro satria raha manome arato sika dia afaka mitady manome fitaovana ny olona mba hivelona fa tsy mamena sakafo fotsiny ny olona dia etehatra foana ny fitondram-panjakana zay gnatony alovatsika no tetikasa titre vert io ny tany ao anatin'ny titre vert dia milaza fa an'le olona ny tany fa ny tany kosa dia hoentina ambolena hoentina iopiny fa tsy afaka anaovana zavatra tsy afaka amidy zay no tetikasa vaovao apetratsika ka andenga mantsika ery amin'ny camion ery dia andefan'izy ireo amin'ny fomba ofisialy. Nadritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena atao Fort Dauphin no nitokanana ny lalana Rarivato Ampasakay izay mirefy 2 kilometatra mahery. Nadritra io no nanome baiko ny filoha ny avitan'ny lalana 10 kilometatra isaky ny distrika manomboka amin'ny titonty ary ao anatin'ny 3 taona. Atao Rarivato ny lalana ary ahatratra 700 sy 10 kilometatra ny lalana ho vita isan-taona. Nambaran'ny filoha ihany koa fa atomboka amin'ny titonty ny lalam-pirenena 720 mampitohy ny Taolagnaro sy Ambovombe. Ankoatr'izay mandroso ny asa fanamboarana ny kianja manara-penitra sy ny fananganana ny gymnase Arena Sport eo Ampasakay. Efa voapetaka ny bozaka sintetika ao anatin'ny kianja, efa mandeha ihany koa ny fananganana ny gymnase ao Fort Dauphin izay azaka olona 10 rehefa vita. Nitondra hevitra mikasika ireo raha mafana eto amin'ny firenena ihany koa ny governorana Analamanga Rasoa Maromaka Hery toy ny resaka fanondranana atsokosoko ireo volamena izay trahatehaka tao Afrika Atsimo, vola ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Be loatra ny laingafafy ary any sorapotaka ny mpitondra mikasika ny raharaha volamena milanja 3.5 kilao sarona tatsy Afrika Atsimo. Milaza ny gouvernoura ny faritra Analamanga fa tokony hijoro ary hitondra porofo izay manana ny anaran'ireo atao ambadika ny raharaha iny. Raha teny filohan'ny Rajoelina niza tafiditra amin'io tsisy akanavaka dia tsy maintsy fahaiziny lalàna ary tsy maintsy fahaizitsika rehetrarehetra. Aza mieno an'le tsao alefan'ny olona ianona hony io fa raha manam-porofo amin'izany dia afaka mijoro. Misy mpanohatra amin'ny teny hoe fantatray ny anarana avoay ny anarana dia mijoro ohatra ny mpanovaka gazety tandreny kosa nefa mifandingana. Manoloana ny sekarany antotanisandreo olona mitondra ny coronavirus dia miantso hatrany ny tokony hitandremana sy ny andraisan'ny rehetra ndraikitra ny governoura ny faritra Analamanga. Mbola mila mitandrina isika, mbola eto amintsika ny corona, mila manao kasibosy isika mba ahafahantsika tsy hanaparitaka an'le virus fa tena miakatra tsikelikely izy eo taorian'ny vakansy iny ary mino sy manantena izay fa nareo mpanao gazety koa dia mba hanentana ny olona amin'ity fisian'ny coronavirus ity. Marina fa tamin'ireo olona 300 vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus dia mihoatra ny 70 no avy eto amin'ny faritra Analamanga araka ny antotany safarany navoaka ny teo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Anisan'ny fotodrafitrasa imason'ny faritra Analamanga ny fanamboaran-dalana hoy ny governorana Analamanga Rasoa Maromaka Hery androany teny amin'ny CCI Ivato ary nisy moa ireo fitaovana izay novidiana anatanterahana izany, vola ravoavy sy Tsira Kotoarsan.
vaindondra raha ny faritra Nalamanga ny fanamboaran-dalana lalana Rarivato mihoatra ny 5.30 kilometatra miampy lalatany mihoatra ny 20 kilometatra no amboarina amin'ny taona 2024 ity araka nambaran'ny gouverneur Rasoamaromaka Hery Androany teny amin'ny CCI Vato mba hatongavana amin'izay tanjony izay dia nividy fitaovana lehibe toy ny compacteur, niveleuse ary tracte ny faritra Nalamanga. Mbola misy engin anankidimy izay omena ny région rehetra ho avy koa amin'ity volantina amin'ny février izay ho ampiasaina koa minisy manantena fa hiazakazaka ny fampandrosoana eto amin'ny faritra Nalamanga ary tsy misy adinontsony ary anisany nametrahany filohan radio anaty eto moa dia resaka fanamboaran-dalana ary tena porofoko fa tena haitsika io ary zany natonga anay amin'ity taon'ity hividy centrale Robe le fanamboarana goudron reny ary hividy koa finisseur le fanandrarana goudron mba ahafahana manampy ny commune ahafahana manampy ny fitondram-panjakana amin'ny fitantanana amin'ny fanateterana ny velorano. Nambaran'ny gouverneur Rasoamaromaka Hery fa hifanampy amin'ireo orinasa madinika sisy rantsalan ny faritra amin'ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa samihafa ka anisan'ny tena imasona ny fanamboarana ireo lalana mampifandray commune. Ny lalana tena maika dia le lalana intercommunal reny zany hoe misy lalana mampifandray ny commune anankiroa ireo raha manamboatra an'ity zay dia izany mahazo tombotsoa dia commune maromaro zay rehefa fanarahan'ireo be ny tanàna ary nanaporofoka an'izany tsy mifidy maro ny maire timony tamin'ny taona 2024 iny nanaovako asa tsy ny fidikoloko politika zany fa ny fitonjovana ny vahoaka kosa. Nambaran'ny gouverneur Nalamanga fa tafiditra amin'ny fijerena ny sosialim-bahoaka ny fanamboaran-dalana izay hitarika famoronana asa maro ho an'ny mponina. Tsy milamina indray ny toedrara eny nivon'ny anjerimanontolo satria dia mikasana tanteraka fitokonana ireo mpianatra avy eo amin'ny faculté de médecine ho fanakianana ny faharatsiny ny fiainan'ireo mpianatra sy ny fiofanana eny toerana. Manomboka rahampitsoka hatra mandritra ny fepitaona tsy voafetra ny fikasana fitokonana nataon'ireo mpianatra eo anivon'ny faculté de médecine eny amin'ny université Ankatso akan'izy ireo manokana ny faharatsiny ny fiainan'ny mpianatra sy ny fampianarana eny an-toerana. Manoloan'izany indrindra dia nitondra fanampanazavana mikasika ireo teboka telo izay tena mampiayan'ny mpianatra indrindra ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fampianarana ara-tsiansa dia ny mikasika ny vatsim-pianarana ny fanohanana amin'ny fizaran-draharaha ary ny vola loha rehefa hisoratra narana. Araka fanazavana avy amin'ny ministera dia fandalana ny fombafomba rehetra amin'ny fangatana fahazon-dalana, famoahana sy famondrana ny tahiry natokana ho amin'ny fizarana ny vatsim-pianarana. Mikasika ny fanohanana amin'ny fizaran-draharaha indray dia nomariny fa ny ministera ny fampianarana ambony no mandray an-tanana ny atsasany amin'izany ary amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka kosa ny atsasany arakaraka ny fahatongavan'ny fangatahana sy ny antotan-taratasy no ikirakirana izany. Mikasika ny vola aloha eo am-pisoratana anarana dia notsipihan'ny ministera ny fampianarana ambony fa ny filakevim-pitantanana ny université tsirairay no mametra ny sandan'izany. Ripony eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Azarina eny rehetra eny ny cache-bouche vao avy nampiasaina fa manamora ny fiparitahan'ny valanaretina toy ny Covid-19 ho an'ireo mpikirakira ny fako ary mipaka any amin'ny fiarahamonina manontolo. Koa sasao amin'ny savony avy hatrany izy ireny mialohany hanariana azy anaty fanariam-pako. Toerintsika ny Covid-19, arovantsika ny mpiarabelona amintsika. Saron'ny polisy hanampidirina amponja avy hatrany ireo jiolahy izay namono tompontrano teny Tanjombato, tratehaka avy hatrany ihany koa ireo toaka gasy avy any Vatomandry, tratehaka ireo polisy miady amin'ny zava-mahadomelona avy eo amin'ny stupy moa izany, andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Tratehaka ny polisy avokoa ankehitriny ireo jiolahy miisa 9 izay nanafika sy namono ilay tompontrano tetsy Tanjombato ny 14 janoary lasa teo. Nitobika eny amin'ny fonjan'ny Tsiafa izy ireo rehefa avy nandalo fampanohavana. Ratsivina dia notsatohan'ireo jiolahy antsy ny fon'ilay lehilahy tompontrano ka maty teo ny eo. Dalan'izy ireo amin'izay ireo vola tao an-trano noho ny angom-baovao avy amin'ny manodidina sy ny fanarahan-dina tao dia tratran'ny polisy ny alminiany tetsy Ankorondrano ny telo tamin'ireo olon-dratsy. Itoy ny fikarohana ka tratra teny Andranomahery sy akady-bahoaka kosa ny telo ambiny. Toaka gasy 710 litatra no saron'ny polisy miady amin'ny zava-mahadomelona na ny stupa tetsy Mahazo ny alatsinainy maraina teo. Lehilahy 4 nitondra ireo zava-mahadomelona ireo ihany koa no voasambotra. Angom-baovao avy amin'ny olon-tsotra no nahafahan'ny polisy nanototosa izao hetsika izao.
Voalaza fa nisy sprinter roa nitondra toga gasy niala tany Vatomandry Iazo an'Antananarivo rehefa nataony sakan-dalana dia tratra tokoa ireo fiara ireo izay nahitana bidon 10 amin'ny 30 litatra sy bidon 4 amin'ny 20 litatra feno toga gasy nafena tao ambanina katsaka sy apombo izy ireo. Fiara 4x4 iray no lasan'ny rano-trampo tany Antsiranana ka olona roa nifantatra fa naratra, roa hafa kosa mbola nikarohina. Araka ny fantatra dia nitondra olona avy any Antsiranana Iazo an-drano vondrona n'ity fiara tsy mataho-dalana ity. Mandrehatraikitra amin'ny fanampian'ireo traboina sy ny fikarohan'ireo mbola tsy hita ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ary manao antsoavy ihany koa amin'ireo mponina mba ho mailo amin'ny loza mety ateraky ny fiakaran'ny rano amin'ireo faritra izay nandalovan'ny rivo-doza. Lavon'ny Balanzandary tao amin'ny commune Matsinjo district Antsoro-Mandidy ilay jiola Rendany antsoina hoe nafatsy nandritry ny nitondrana azy ho atao famotorana any Morafenobe ny 7 janoary lasa teo mitondra fanazavana misimisy mikasika momba izany moa ny député voafity tany amin'ny district Antsalova vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Nandritry ny fanaterana azy avy any Antsoro-Mandidy ho any Morafenobe atao famotorana no nitsoaka ny jiola Rendany atao hoe Razavy Sambatra antsoina hoe ihany koa hoe nafatsy na iabany manambita ny 7 janoary 2024 tao amin'ny toerana atao hoe Bongony Lemanja commune Matsinjo district any Antsoro-Mandidy faritra Bongolava. Nafatsy izay anisan'ireo jiola mpangala-trombo Rendany mpividy omby-alatra tao anatin'ny faritry Melaky sy ny manodidina mpamonolona sy mpampiorohoro efa nazahoana fitarainana maro teo anivon'ny groupement gendarmerie toan'ny Menabe sy Melaky ary Bongolava. Omaly dia nisy ny fanambarana tamin'ny haino amanjerina atao nandian'olona izay milaza fa fianakaviany io dahalo maty io. Mikasika raha io dia mitondra fanazavana ny député voafidy tany amin'ny district Antsalova izay fa sady zandary ny asa tany an-toerana ary lehibe ny voamera. Mikasika ny dahalo izay ny maty tao amin'ny Antsoro-Mandidy izay managnara hoe nafatsy dia tsara mpahafantary asika fa ny tenako zao no anisan'ny zandarma ny asa tany Andramy depuis 2007 ka hatramin'ny 2017. Zahay zao no alohany nifandona taminy tany amin'ny farisiny Akondromena. Tena nifankahita zahay niady tamin'izay fotoan'izay dia resinay moa reo nahazo omby zay tamin'izay niazonay omby baka aminay agny omby miisa 30 dia nahazo basy zay tamin'izay dia nahazo dahalo 3. Tapiren'izay izy neloky dia nisaka ny omby mpiakatsy. Tamin'izay tonga omby mpiakatsy amin'ny 700 ao ngany patron tao Soraza. Dia tamin'izay nisy zandarma raiky naratra niazondreo samsy dia tonga sargera. Tapiren'izay zahay nandeha zahay nanao opération tany amin'ny farisy Kondromena tinariky ny commandant compagnie atao hoe lieutenant Gilin Bouletinay tamin'izay fa izy amizao fa kapiteny. Rafa tany Kondromena zahay nanao ratsazy tamin'ny tany nafatsy dia nahazo omby zahay 920 amin'ny 100. Dia rafa niazonay omby igny noentinay egny Kondromena. Rafa tonga ta Kondromena zahay dia aharivan'ny tongavanay teo tinifsy ningahy nafatsy le kalony namanay raiky le rangahy avy agny Ambodivato zay maty eo amin'ny hazavany terrain-ny gendarmerie ao Kondromena. Dia nentinay avao moa omby 920 amin'ny 100 tonga tany Morafenobe nampidiry Miza Frera. Ka azo zany le omby kely avao ombiny aminy 90 ombiny nafatsy fa ny akamaroany dia gnan'ny baban'le joro. Dia tonga tagny moa merany Bespols tamin'izay nitondra taratasy ny bokon'omby reo dia niazondreo ombindreo fa gnan'ny nafatsy tamin'izay nitavela. Tapiren'igny nafatsy nasiaky ny baban'ny Najoro fa niveriny fa hoe avy amin'ny baban'ny Najoro no nahatonga anay nitondra ombin'igny. Dia nalainy maraina be ny ombin'ny baban'ny Najoro izay ambony adjoemera tamin'ny taloha teo. Dia tamin'izay fotoan'izay nisy zandarma enday tao Kondromena azondreo samsy tamin'izay. Azony dahaloreo samsy dia nahazoandreo sargera efatsy. Dia netindreo basy ny zandarma regny tamin'izay. Rafa lohaloha toy niantso ny examera mbola mera izy tamin'izay fa amizao fa examera natsoy ny telefony hoe azafady monsieur le maire fa alay vao toy basy ny zandarma reo fa tsy zalahy regnany tsy igny nagnirahako azy fa zalahy reo manao tao fahatany. Dia tonga tagny moa io mera examera izy amizao nakabasy reo dia sargera efatsy tavela. Tapiren'izay nanao opération tao amin'ny groupement Melaky dia nitondra zandarma 320 nandeha agny Soaliko sady nagnaradia omby reo. Dia tamin'izay azo omby 20 dia sargera efatsy regny koa azo. Ny zavatra mahatonga ny olo reo ao Antsoro-Mandidy manao io filaharam-be manao io taratasy io dia very tombotsoa reo satria ino moa tombotsoa nafatsy zany mitondra omby halasy dia mora vidina omby.
dia ireo olo reo zany mpividy omby olo reo haiko tsara reo fa zao ny asa tao an-dramy haiko aby reo iabiaby reo mpividy omby reo fa kabesahany io tsy dia tena fianakaviany fa zay ny fahatapahany intérêt reo zay dia zay no mahatonga andreo manao itaratasy io ny gendarmerie dia natao ampanjaka ny tantandalana eo am-panatanterahana ny asany izy dia afaka mampiasa ireo fitaovana rehetra eo am-pelantanany araka ny voalazan'ny lalàna sy ny didim-pitondrana manakery. Mahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny distrikany Ambohidratrimo hoy ny solombavam-bahoaka Johnny Rakoto Arsoa fanazavana. Tena niverina nafapanakely izy tia resaka tsy fandriam-pahalemana tao anatin'ny taona vaovao makaty zany hoe tao anatin'ny 2 herinandro vao alina zao teo mahitsy no nisy fanafiana épicerie anankiroa isorana moa ny mpitandro filaminana hatrany hatrany fa tonga ra-potoana ary matetika tsy mahavita ny zany asaratsiny zany reo mpangalatra reo kanefa moa rahantsika malala fa mbola tsy dia ary ho vita hatrany ny alakely hatrano daholo ny fanarahamaso atao mitandro filaminana indraindray misy fahatarany ka lasa miteraka n'izay hoe fahavoazana be eo amin'ny vahoaka izay indrindrindrindra ho an'ny faritra varatra izay mbola ataoko hoe mbola zone rouge amin'ny resaka latrombona dia efa teo ary ny fienana be da be nisy dia mbola misy ihany zay mbola averiko foana ihany moa fa indraindray mbola misy ny dalo ambony latabatra ary io ny anisan'ny tena manahirana anay etỳ Ambohidratrimo misy ihany ny fampiresahana amin'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny any ambony ihany ny momba n'izay resaka izay. Sehatra isan'ny voakasiky ny fihoboana sy ny valanaretina coronavirus ihany koa ny sehatry ny fizahantany. Ao anatin'izany sehatry ny fizahantany izany ny asan'ireo mpiseradis izay tojo fahasahirana natanteraka amin'izao fotoana izao. Izany moa dia nanomboka ny volana novambra 2024. Amin'izao fotoana izao dia miara-midinika amin'ny ministera izy ireo mijery ny momba azy ireo. Jemimara Daniel sy Mamra Samuely. Amin'ny androany zany dia zao kapodelina tao amin'ny ministera zany fangatahana sosokevitra amin'ny tranga misy satria ny zavatra mitranga dia zao hatramin'ny novambra 2019 ny asa farany ireo olona ao anatin'ny fizahantany dia olony amiana dia zao manomboka izay mijoro androany mitady vahaolana ho anay ka natao amin'ny ministera izay eo zany fampiresaka ny vavidy mbola tsy misy fanapahan-kevitra ny raisina tao fa dia fetomboan'ny dinika zany zavatra afaka lazany androany izay vondron'ny mpiseradi matianina ara-dalàna ao anatin'ny miasa amin'ny fizahantany izay no afaka lazany androany zahay dia mitady ny mahasosokokoa anay araky ny zava-misy azonareo zany fampiasana hoe fanampiana io hoe omena sa tsy omena sa hoe ahoana araka ny lazako io dia mbola tsy misy vahaolana voray hatreto aloha azonao tsy misy vahaolana voray hatreto fa fampidiniana eo anatria ministera sy zahay mpiasa ara-dalàna miasa ao amin'ny fizahantany. Tapitra hatreo ny fifanarahana Andriamirado Aroasina na Idax amin'ny club ny Black Leopard FC avy eo Afrika Atsimo. Nanapa-kevitra mantsy ny mpitantana ity club afrikanina Tatsimo ity fa tsy nanavao ny fifanarahana tamin'ny ity mpilalao malagasy ity intsony. Norbert Akotomalala. Tapitra ny fifanarahana teo amin'ny Andriamirado Aroasina na Idax amin'ny club ny Black Leopard FC aty Afrika Atsimo. Nanapa-kevitra mantsy ny mpitantana ity club afrikanina Tatsimo Black Leopard FC ity fa tsy anavao ny fifanarahany amin'ity mpilalao malagasy ity intsony. Ny faraparan'ny taona 2024 izy no lalao tao amin'ity club ity. Lalao telo ihany no niarahany tamin'ny Black Leopard FC. Mbola manana eo amin'ny 5 taona eo ny lehilahy hiatrehana ny lalao baolina kitra matianina. Hatreto aloha dia tsy mieritreritra ny tido amin'ireo club eto Madagasikara ity irakiraka mpanafika malagasy ity. Araka ny tsilimbo avao hatrany dia club telo any Frantsa nefa manam-paniriana aka ny Andriamirado Aroasina na Idax. Isan'izany ny FC Fleury 91, club mandray anjara amin'ny fananam-pirenena frantsay division faharoa izay misy Enzo Tsarandrembololona sy Bakary Mario ary William Gros. Araka ny fantatra dia mitsiritra ny Dax ihany koa ny club division voalohany any Luxembourg sy ny club division fahatelo any Frantsa. Re ihany koa zao fa misy club iray afrikanina Tatsimo mbola isan'ny mitsiritra ihany koa ity irakiraka mpanafika malagasy ity. Candidat ho filohan'ny Union Africaine Judo ny filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja judo sy teny Randriana Sololaiko ho tanterahana ny 12 Mey 2024 any Maroc moa ny fifidianana.
Irotsaka ho fidiana izay ho filohan'ny Union Africaine ny judo isy Tendrandrena Soloneko filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja judo raha tsy ivona fony momba azy teo amin'ny tontolon'ny taranja judo fony izy atleta dia tany amin'ny taona 1927 tany izy no nisalatra ny anaram-boninahitra voalohany tompontakany Madagasikara Skats Kade nanomboka teo dia niromany tanteraka teo amin'ny taranja judo ny tena ny Tontoliary Tsense Asikosenina ny tena namolavola azy teo amin'ny taranja judo rehefa nitsahatra tsy niakatra tamintsony izy dia niditra teo amin'ny lafin'ny fitantanany indray ka ny taona 2010 no voafidy hitantana ny Fédération Malagasy ny taranja judo nanomboka ny taona 2010 indray dia voafidy ho filohan'ny komite olimpika malagasy ny tenany taorian'izay dia nahazo toerana teo anivon'ny afrikanina ny judo izay nitana ny toeran'ny chairman Union Africaine ny judo andraikitra izay efa manakaiky ny asan'ny filohan'ny Union Afrikanina ny judo hatreto araka ny vaovao hatrany dia ilay teratany Tsadiana Abakara Jerma Omi no mpifaninana amin'ny Tendrandrena Soloneko efa nanambara sady tamin'ireo gazety maro isan-karazany taty Afrika Atsimo ity teratany Tsadiana ity fa manana filoana Fédération roapolo eo izy manoana azy saika avy amin'ny firenena amin'ny teny anglisy avokoa izy ireo ny 20 Mey 2024 no tototsaina any Maroka ny fifidianana izay filohan'ny Union Africaine ny judo tsy nilatsaka intsony kosa ny filoha teo aloha Habiba Sissoko izay teratany ivoiriana. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovao-antsika amin'ity hariva ity misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapito nanao ny volo sy ny tarehy androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray.